Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo Jesosy ary manonona ny fiadanany ho amintsika tsirarehetra namana sy ami mpanaraka ny pejy ary liana ihany koa ny amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Tonona amintsika rehetra ary ny fahasoavan'ny tompo Jesosy. Jesosy Kristy dia nampianatra hoe amin'ny tokantrano rehetra izay tsy dianao, tsy diantsika mpanompon'Andriamanitra izany izay mitory ny fahasoavan'Andriamanitra tsy to miaina sy mitondra n'izay fiadanana Jesosy Kristy izay dia nampianatra Jesosy hoe tonony amin'ireny tokantrano ireny ny fiadanana. Dia tonona amintsika rehetra ny fahasoavany sy ny famindrampony. Iresaka momba ny fakapana izay efa mitsoka-betsaka ity amin'ity zao tontolo zao ity, isika dia mikasika amin'izay no hitondrantsika loha-hevitra. Ny tena marimarina kokoa zany dia monsieur basé amin'ilay influenceur anankiray antsoina hoe Noary Riantso, izay fantatsika rehetra rehefa mitapiany pejiny ianao dia mahita hoe hetsika betabe isan-karazany izay ahafahany somary manao hoe saritsary kilalao, fa ao anatin'izay misy chantage, misy tambiny izay zaraina amin'izay saritsary kilalao izay, dia ho an'izay mahaefa ny fepetra takin'ilay influenceur izany dia mandray ny tambiny. Dia miankina amin'izay indrindra ilay hetsika farany nataony teo ny amin'ny lehilahy sy amin'ny lehilahy mifanoroka no hitondrantsika fanazavana an'io. Vavakatritsika misaotra anao zay raitsotoa ny fitiavanao, misaotra anao ny mbola fisehoanao sy ny fahefanao manapaka foana eo amin'ny fiainanay, ary indrindra ny fotoana tahaka izao ahafahanay mandray sy miaino ny sitraponao. Zay ny tena zava-dehibe. Ny aja sy ny dera dia ho anao rery ihany raitsotoa, ary ny anaran'i Jesosy Kristy ilay fitiavana ngezabe nasehonao salut famonjenao anay no tompo-kasihan'izany vavaka izany. Da io manokana ny teny ary ny raha maherinao ilay nisandratra teo amin'ny hazo fijaliana fiainana mandrakizay no ahosotray amin'ny alalan'ny teny sy ny fizarana rehetra, ahafahan'ny fahefanao manapaka feno ao anatin'ny tontolo teny ampita, ny tontolo tsoratra ary ny tontolo anatinay rehetra, iainanay sy andraisanay ny herin'ny filazaontsara. Misaotra raitsotoa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Dia mamerina manonana ny fiadanana raha lasa ranabavy ho antsika rehetra izay tafiditra izany. Araka ny sasiteny natsidiko teo dia iresaka isika momba ny hetsika izay niteraka resabe teo amin'ny fiarahamonina malagasy, dia tsy inona izany fa ny amin'ilay lehilahy izay asaina mifanoroka dia omena vola 50 000 ariary, chiffre 10 ary aotra anaky 10 aorina. Zay izy raha mifanoroka eo amin'ny molotra, dia ny condition tamin'izany mifanoroka maharitra hatreo amin'ny 10 seconda eo raha tsy diso izay. Dia rehefa voajanao izay fepetra izay dia menanao ny tambiny dia tsy inona izany fa ny vola. Raha eo amin'ny takolaka kosa lehilahy samy lehilahy ihany dia 10 000 ariary, chiffre ray ary aotra anaky 10. Eo amin'ny fiarahamonina malagasy izay nianjadin'ny fahantrana, nianjadin'ny fahampotehana, nianjadin'ny karazana problème be da be, araka ny voasoratra ao amin'ny baiboly hoe ety amin'ity zao tontolo zao ity no ahitanareo fahoriana, dia miaina an'izay fahoriana zay ny malagasy. Dia eo amin'ny fiarahamonina malagasy, eo amin'ny génération misy, eo amin'ny lehilahy sy ny vehivavy dia volaingana be zany, sera rapide. Fa ny tiana tsindrina voalohany aloha dia hoe tsy fantatro. Angamo lay tovolahy antsoina hoe
Noary Riantsoa mpiasan'ny banky fe izy sa directeur any banque centrale sa miasa amin'ny finance izy sa tsy fantatro mpitambola amin'ny kabinetra mpikirakirany vola sy ny sisa rehetra aiza no ahitany an'izany vola 50 000 ariary izany zay ny fantaniana mipetraka voalohany satria raha ataoko hoe amin'ny maha influenceur anazy zay le hoe mo influenceur izay efa selon ny fampianaran'i Jesosy Kristy satria Jesosy Kristy ny antony nisehoany Jesosy Kristy dia tsy hi-influencer asianao ho amin'ny fontom-pivavahana na ho amin'ny fireakevitra filozofia na ho amin'ny fironana sy ny fisainana anankiray. Jesosy Kristy raha niseho tamintsika dia tsy niseho en tant que hoe influenceur ny lehilahy an'Andriamanitra, ny zanak'Andriamanitra, fa niseho izy tamin'ny maha zanak'Andriamanitra tsy toa azy, maha zanak'ondry tsy misy kilema azy. Zany hoe entre ny influenceur sy ny filazantsara izany Jesosy Kristy, influenceur dia eto misy agent ny animateur Noary Riantsoa sy izay manaika miaraka amin'ny mamona sy ny support Facebook, TikTok sy ny sisa rehetra mampita zaina ilay zavatra mba hahafahan'ny génération izay tsy tao anatin'ilay cercle ho séduite arao tsara le fanazavana ho azo pana ho voasarika ihany koa satria ny facteur rehetra dia azo atao hoe réuni voangona avokoa ny support électronique numérique araky ny intelligence artificielle dia ny micro ny fampitana resaka fréquence ny internet itony zavatra ampiasaitsika itony amin'ny alalan'ny support Facebook na Twitter na YouTube na TikTok sy ny sisa rehetra izay afahana mampita an'izay zay ny élément anankiray. Ny élément faharoa dia ny mamoana vola. Ny élément fahatelo dia hoe za influenceur izay mifanohatra amin'ny herin'ny filazantsara teo. Ny influenceur dia olona mpanenjika j'aime, mpanenjika followers, ny zavatra ohatran'izany dia ao anatin'izay misy ny algorithme izay itsofohana, tratrarina izany iny fantsona iny zavatra izay efa support numérique iny izay fanasongadinana anao, manasongadina anao amin'ny zavatra izay ambaranao sy ataonao selon ny domaine anao en tant que influenceur de le algorithme manosika anao amin'ny ambonimbony kokoa mba ho ianao no hitopizany mason'ny olona sy ho fijeren'ny olona sy ho fitaratry ny olona. Dia ivelan'izany rehetrarehetra izany ny laza sy ny sisa rehetra ary indrindra ilay zavatra ny teneniko teo hoe iza no ao ambadika. Satria teo dia niteny hoe angamo i Noary Riantsoa dia mpiasan'ny banky sa mpitana ny lakle any ministère ny finance sa amin'ny banque centrale sa sy ny sisa rehetra izay afaka ilazantsika azy ka hoy aho hoe ary mametraka fanontaniana isika hoe aiza no ahitany ilay lehilahy vola. Satria raha misy séance anankifolo dia 50 000 ariary fois 10 dia anjaranao no manao ny calcul. Or nefa iarahantsika malala fa sarotra dia sarotra no mitady vola amin'izao vanim-potoana iresahantsika izao noho ny fahaterena sy ny système izay imposena ary surtout any amin'ny tany izay anjakan'ny corruption tahaka ny Madagasikara dia raha tsy membre amina famille politique ianao na tsy anarana misy ohatra hoe rahatrema mialatsiny amin'izay anarana voatonona izay na misy ohatra hoe sy ny sisa raha na tsy fantatro arak'ilay anarana mahabe voninahitra anao sy ilay mahabe voninahitra an'ilay anarana dia tsy anana accès mihitsy ianao amin'ny lalam-bola ho piasan'ny finance na ho piasan'ny domaine na ivelan'izany fa lalam-bola mikorina. Ka raha tsy tafiditra ao anatin'izay cercle hoe mafia zay ianao
dia tsy afaka mihitsy hoe izy vola ikorina fa eto anefa de misy an'ity lehilahy mikirakira vola ity ary misera eny an-dalambe izy a hoe izao ny fanamby le lasa am lehilahy mifanoroka 10 seconda ny faharetana fanoroka eo amolotra dia 50 000 ariary eo amitakolaka 10 000 ariary de izay no animena zay zavatra contre natura izay satria azadino ilay nambarako teo hoe influenceur sy ny filazantsara Jesosy Kristy zavatra roa mifanohatra ireo. Amen. Atreo iny eo ihany iny zavatra iny fa raha somary vahavahatsika kely ny atiny niseho amin'ny alalan'ireny influenceur ireny tsy vao izao sika nanambara fa ny antonotony Facebook sy ny YouTube ny telefona à la portée en tout le monde itony dia misy tanjon'ireo elita ao anatin'ity izao tontolo izao ity satria azadiny fa ny système GPS sy ny tontolon'ny internet dia voasokajy ho an'ny sampapitsikilovana ihany izany sehatra izany hatreo amin'ny vanim-potoana voatondro fa amin'izao vanim-potoana ny antsoina hoe mondialisation sy ny teknolojia ny intelligence artificielle izao dia mipetraka ny fanontaniana hoe fa maninona no à la portée en tout le monde itony zavatra itony de eto isika dia manambara fa misy tanjon'ireo elita sy ireo manam-pahaizana mpikirakira ny tontolo ara-panahy amin'ny alalan'ny fiarah-miasa be da be itony zavatra itony mba hamarinana n'izao taranaka izao ho any amin'ny fisainana sy fieritreretana miataka hatrany amin'ny filazantsara ary ny konsekonsa an'izay dia tsy misy filazantsara intsony ao amin'ny fisainana ny olona anankiray ao amin'ny fieritreretan'ny olona anankiray eo amin'ny fiainany tsy miaina Jesosy Kristy intsony izy tsy miandrandra sy manantena fiainana mandrakizay izany intsony izy vie éternelle fa lasa addicta amin'itony resaka intelligence artificielle itony izy lasa mpisitraka lasa miadore miankoka ny dikan'izay dia ny tontolon'ny kansa ny tontolon'ny hedge ny tontolon'ny 4G 5G sy ny sisa rehetra hiakatra 6G ny tontolon'ny intelligence artificielle rehetra ny tontolon'ny robotisme ny zavatra ohatran'izany dia zavatra apetraka hatrany ialana tsiny fa somary tapatapaka ny connexion antsika fa tohizantsika foana fa tsy manenina aveko tsara fa hoe ny tontolon'ny intelligence artificielle sy ny robotisation ny tontolon'ny 4G ny 5G ny 6G ny internet sy ny zavatra rehetrarehetra ohatran'izany matoa atao à la portée en tout le monde omena fahafahana any amin'izany ny olona dia mba hisitraka ny zavatra rehetrarehetra no tany saintsika teo ho influencer hiakoka ao anatin'izany mba tsy hisiny ny filazantsara sy Jesosy Kristy toerana itsony ao am-pony zao taranaka izao ary zany ny tena butin'ny karazana pejy be da be misokatra etsy aroa ao anatin'izay fiarah-miasa izay ary miverina amin'ilay zavatra nambarantsika teo isika hoe iza no ao ambadika dia mazava ho azy fa izao tontolo izao no ao ambadika ary somary déguisé le izy satria raha nametraka fanontaniana isika teo hoe iza izany ny mpamatsy vola aiza ny lalam-bola ahoana no ahitanyity lehilahy ity vola tsy miaccuse personne isika fa analyse ny ataontsika hoe miasa ve io lehilahy io manana tranombarotra ve io manana orinasa ve izy manana fidiram-bola tena hoe miroborobo be ve izy no isaky ny misy zavatra ataony dia misy vola tambiny misy vola tambiny dia samy mamaly any am-potsika any isika rehetra ny famitinana zany hatreo dia hoe miara-miasa ny tontolon'ny intelligence artificielle izay maka ny toerany fanamasina maka ny toerany Jesosy Kristy maka ny toerany filazantsara
ary mibahana betsaka ao am-potsika ao am-pony zao taranaka izao. Azadiny fa ny baiboly dia nampianatra antsika hoe ny rivotra dia mitsoka amin'izay alehany tsy fantatsika ny fiaviany, tsy fantatsika hoe hoaizy izy. Ary tena marina izany, prouvé izany. Ny rivotra dia mitsoka amin'izay alehany. Dia ohatran'izay koa ity fréquence sy tontolon'ny internet. Za zao eto miteny aminareo, dia entin'ilay fréquence le izy. Tonga any aminareo ilay feo, araky ny fampitanana dia somary ratsiratsy ara amin'izao vanim-potoana iresantsika izao. Dia ohatran'izay mihitsy ilay fiasan'ny fanamasina hoe misy influenceur miasa eny amin'ny esplanade Analakely ohatra. Misy influenceur pakafana, zay mantsy ilay influenceur. Ary zay le nitsindritsika teo hoe tsy mba toetra ny Jesosy Kristy, tsy antony nisehoan'i Jesosy Kristy zay, fa ny antony nisehoan'i Jesosy Kristy dia révélation, nitondra ny fiainana tao an-danitra itao izy, nitondra ny toetra ny ray, nitondra ny royaume céleste izy, ary ny repareny fahasimbatsika tamin'ny alalany nanolorany aina teo amin'ny hazo fijaliana, tamin'ny alalany fitondrany an'izay révélation izay ilay tao an-danitra ho asehoa ho fiainantsika, voaray atsika dia tonga fiainana ho atsika, mirepare an'ilay fahasimbatsika tao amin'ny sanetena, dia izay ilay vie éternelle. Dia eto indray nefa misy esprit se concurrencer an'izay révélation an Jesosy Kristy zay, dia tsy inona izany fa ny agent ny satana. Dia ireny lay influenceur be da be hampiataka anao amin'ny filazantsara sy hampiataka atsika amin'ny Jesosy Kristy, dia manao an'ireny hetsika be da be isan-karazan'ireny miaraka amin'ny mpamatsy sy ny tsy mpamatsy sy ny sisa rehetra, araky ny intelligence artificielle sy ny intelligence tolotsaina izay omendreo elita mpiara-miasa ao amin'ny tontolo izay anentanako anao hoe soyons curieux. Tiako ianao mba ho curieux amin'izao fiainana izao, fa tsy ho mpivavaka fotsiny hoe mihira sy mpandorakitra ao am-piangonana, mpiaino filazandrarà sy mpiandro tsodrano, fa fataro hoe ry mpiambina ao hoy ny baiboly toy ny inon'alina moa izao ao anaty obscurité isika. Dia tokony éveillé zany sika ao anatin'izay obscurité izay. Azadiny fa ny fampakaram-badin'ny zanak'ondry dia tao anatin'ny alina. Ary tsy mila matory zany tsika ao anatin'izay obscurité izay, satria rehefa tonga ny mpapakatra na dia olona nanana solika ara tsy natory, dia azadiny fa noho ny tsy fampiny izay solika izay dia tsy afaka ho isan'ny épouse ho ampakariny izy tamin'ilay fanoharana. Ny tiana tenenina amin'izany rehetrarehetra izany dia hoe vaninandro ny obscurité isika izao, misy influenceur be da be mihitsy zay ampiataka atsika amin'ny filazantsara, ampiataka atsika amin'ny Jesosy Kristy. Zay ilay obscurité, ivelan'ny obscurité amin'ny endriny be da be isan-karazana zay manepitra eto amin'ity zao tontolo zao ity. Fa ny sujet atsika dia eto amin'ity resaka hoe animateur influenceur amin'ny alalan'ny tony intelligence artificielle itony, miara-miasa amin'ny mamona sy ny célébrité sy ny esprit de séduction sy ny sisa rehetra afaka napitsika an'izay. Dia mila izany curieux isika, mila mailo isika, mila mifo isika, mila taitaitra isika, fa tsy mpino matory. Araka le niteneniko teo hoe mpiandro filazandrarà fotsiny, mpiandro tsodrano, mpiaino liturgie, mpamerina liturgie sy ny sisa rehetra afaka anapitsika an'izany. Ao anatin'izao vanim-potoana hoe dans l'obscurité totale isika. Averiko ihany ao anatin'ny, satria ilay fanazavana teo hoe ny intelligence artificielle dia maka ny toerany fanamasina. Zany hoe fréquence haut débit, ny fibre optique izay manosika, mampita arak'ilay ohatra ny raisitsika teo hoe, arak'ilay ohatra ny raisitsika teo hoe misy influenceur ao amin'ny esplanade Analakely dia ny fibre optique, ny fréquence amin'ny alalan'ny DHL sy ny zavatra ohatran'izany, ny resaka internet, inona maka ny toerany fanamasina, mampita an'ilay souffle amin'ny alalan'ny influenceur anankiray ao anatin'ny pedy sy ny vondrona izay mitsiry be da be tahaka ny anana.
manao tasy d'huile ety amin'ny karazana serasera isan-karazana dia lasa séduite zao taranaka izao a dia lasa tsy misy toerany filazantsara intsony a ao am-pony fa ireny zavatra ireny no mahafatifaty azy a ireny karazan'olona mampandihy fitombena sy ny tsy fitombenana amin'ny alalan'ny TikTok sy ny zavatra be da be ohatran'ireny a zavatra mamirapiratra izay kirakirain'ilay influenceur manana fifamana rahana amin'izay mpamatsy azy ao ambadika ao zay tsy hidevoile aminao mihitsy fa tsy maintsy argument mamirapiratra sy mahateoty lay poma atao amin'ny sahany tena no arosony ianao hankivare ozy izy dia rehefa migotehan'ilay fahotany ianao rehefa manomboka misitraka n'ilay vola rapide ianao de hoy am'izay ianao folo segondra fotsiny andeha horoako mafy be mihitsy ty lehilahy ty finiko mafy be mihitsy de miaraka am'izay 50 000 ariary na eo amin'ny takolaka de miaraka am'izay 10 000 ariary de azadino fa miaraka amin'iny vo misaina sy mieritreritra fotsiny ianao dia efa misy esprit tafiditra ny anatin'ny vatanao ary miaraka am'izay ny ozina fahafatesana tateraka eo aminao matanjaka be mihitsy io esprit io matanjaka be mihitsy io esprit io ary eo indrindra ny tiako ampitana hafatra amintsika sy tiako tsindriny amintsika satria ireny olona tafiditra azo-pana manatanteraka n'ireny acta ireny na izy tena ny animateur ary no ariantsoa zany ny sujet eto dia possible izy miditra fingonana mivoaka miditra mandoha karatra-pandray mambo raha misampana lehilahy lehibe na vehivavy lehibe na lehilahy mifanolo kara fanolay tanjaka ilay mamona zay le hoe aza manome fitoerana ho an'ny devoly toero ny devoly fa avaronareo de andositra anareo izy no lay tanjaka ilay esprit miétouffé ety amin'ity zao tontolo zao ity de tsy manana hery izy hoentiny manohatra azy ary be da be ny kristianina na tsy nyresaka mifanoroka lehilahy samy lehilahy iny ihany ara izay niteraka réaction be hoe mahakarikoriko mifanohatra amin'ny fahendrena malagasy soatoavina kristianina mifanohatra amin'izany sy ny sisa rehetra afaka manao commentaire isika sy afaka maneho ny désaccord any anatitsika isika fa resaka esprit io sœur sy frère ahoana zay resaka esprit zay zany hoe mety ho mpianatra sekolelady ianao mety ho mpianatra sabaty ianao mety ho membre amina lehilahy lehibe sy vehivavy lehibe ho iaho teo ianao mety ho mpitondra fivavahana ihany koa ianao azadino fa efa nisy ny affaire pédocriminalité ary tsy vo izao isika raha idévoler no nisy mpanompon'Andriamanitra mpanolana izany sy ny sisa rehetra zavatra makarikoriko mifanohatra amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny tianambara de hoe misy fanontaniana ngeza be tokony hipetraka ao hoe maninona no influencé ny olona anankiray maninona no azo poana ny olona anankiray maninona no tsy voatohatra ny fiarahamonina sy izao génération izao ireny trangan-javatra ireny dia ny anton'izay tompoko lahy sy tompoko vavy dia ilay vo Jesosy Kristy tsy ao anatin'ilay olona possible izy araky ny zavatra andresantsika teo hoe mpamonjy fivoriam-bavaka izy membre amina lehilahy lehibe izy na plaza filazandrara izy mpitendry ao am-piangonana izy fa tsy afaka idika mihitsy zany hoe misy Jesosy Kristy ao anatiny fa du moment izy tratra n'ireny zavatra ireny du moment izy influenceur du moment izy tsy mitory filazantsara tsy manambara filazantsara ary zay raha mbola question be hoe iza zay manambala filazantsara eto sy mitory misoratra masina mizara eto dia mifanaraka amin'ny zavatra zaraiko ve ny toe-piainako sy ny fitondrantenako ny tiana pitsirina sy ampitaina amintsika amin'izany zavatra ambara izany dia tsotra be ihany hoe misy vo ao anatitsika ao de iny vo iny dia tsy maintsy Jesosy Kristy tsy izao intsony ny velona hoy Paoly fa i Jesosy Kristy no velona ato anatiko ka
eo dia mazava tsara ary miavaka tsara ny lalana hoe raha vo Jesosy Kristy ve nao anatinao, sarotra be amiko ny ino hoe misy influenceur miantso anao hoe avia ty vola aingana be sera rapida mifanoroka folo tsy mety amiko zany. Ary raha izano antsona dia recadré koa lay namana hoe tsy araky ny sitrapon'Andriamanitra zany rahalahy, tsy mety amiko zany ary recadré koa iaho le raha namana, tsy mety amiko zany ary le hoe tsy mety amiko tsy mety amin'ny fijeriko, tsy izay le izy fa tsy mety amin'ilay fijery ara-pilazon tsara izay vo mipetraka sy mitoetra ato anatiko, arak'ilay nambarako teo hoe Jesosy Kristy lay vo mitoetra ato anatitsika, arbre de vie hazonaina. Dia recadreko lay lehilahy amin'ny alalan'ny fizarana, mizara fa tsy miimposé hoe satria tsy araky ny sitrapon'Andriamanitra izany rahalahy, tsy andovanao fiainana mandrakizay dia ario fa tsy tsara, atreo fotsiny any anjarany na isafidy fiainana izy na isafidy ozona, satria isaky ny misy akta ataon'ireny olona ireny, misy zavatra fitain'ireny olona ireny dia nidikan'izay manao sonia amin'ny satana izy mamita n'ilay hetsika zay le fanaova-tsonia dia hatrany manesika fardo zioga, manisy vy mamay eo atapindohana izy ary miamavesatra hatrany ny fiampangan'ny anjeliny ray izay any an-danitra azy rehefa ho avy ny vanim-potoana izay hitsaran'Andriamanitra, hitsarana ny nataony sy ny nataontsika isehoantsika eo anatrehan'ny anjeliny ray izay any an-danitra rehefa ho avy izay vanim-potoana izay. Mila mibebaka isika, mila mibebaka isika. Ny zavatra faharoa azo ambara ihany koa dia hoe aiza ho aiza ny anjara toeran'ny fanjakana sy ny manam-pahefana mahefa manoloana n'ireny trangan-javatra ireny. Fanontaniana napetratsika izany fa ny azo amezana azy dia hoy aho hoe aza miandrandra zavatra betsaka amin'ny fanjakana izany isika. Ny fanomponao hijoroy tsara dia mifantoy ianao amin'ny sitrapon'Andriamanitra, satria iarahantsika malala, iarahantsika mahita fa ny fanjakana izany, ny fanjakana misy izay iandrandranao solution dia fanjakana izao tontolo izao fa tsy fanjakana Yahweh Elohim, dia izay hoe fanjakana izao tontolo izao izay. D'ailleurs ilay fanjakana dia miorona eo ambonin'ny rafitra sy ny système démocratique izy na socialiste izy na communisme izy na tsy fantatro, fa izay dia sous forme hoe mondialisation, mondialisé dia mbola voatsindry ihany lay hoe izao tontolo izao mondial. Dikan'izay hoe izao tontolo izao dia tsy ao ny fahefan'Andriamanitra, tsy ao ny filazon-tsara, tsy ao Jesosy Kristy fa purement pur et simple izao tontolo izao. Dia raha vao miresaka izao tontolo izao isika dia ny zavatra rehetra mifanohitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra, na dia misy arany décret enoy tsara ity, na dia misy arany didy sy lalàna sy ny fitsipika ny constitution sy ny satany repoblika rehetra izay afaka ilazantsika azy hoe tsy azo ataony mamono olona, tsy azo ataony mangalatra, tsy azo ataony sisa rehetra, enveloppe daholo reny, papier cadeau daholo reny, fa tsy mahova ny odiny mihitsy ny léoparde ozy ny baiboly tsy mahay manova ny odiny léoparde. Dikan'izay dia mijanona ho izao tontolo izao foana ilay fanjakana ary tsy misy Jesosy Kristy. Zany ny intelligence ny satana izany. Vitany manao plagiat ny baiboly, vitany maka ny fahendren'ny baiboly, vitany s'infiltrer any anatin'ny fiangonana, vitany manao tunique hoe pasteur, bishop sy ny sisa rehetra, vitany manao plagiat ny faminaniana, vitany manao plagiat ny fanomezam-pahasoavana, vitany manao plagiat ny vokatry ny fanahy sy ny sisa rehetra. Afaka misurper an'izany izy, mangalatra. Fa ho an'izay tsy manana discernement, ary anetanako atsika eto foana izay mangatany fanahany discernement, dia mazava ho azy fa tsy afaka anavaka ny Jesosy Kristy sy ny ambody mitafody zanak'ondry isika,
ny tianambara de hoe zava-dehibe ny fahafantarantsika hoe misy Jesosy Kristy ve ny zavatra anankiray sa tsy misy fiainana mandrakizay vie éternelle Jesosy Kristy. De nyresakitsika farany teo de hoe aiza ho aiza ny toeran'ny fanjakana sy ny sisa rehetra, ny fehiny fotsiny de hoe aza miandrandra zavatra betsaka amin'ny fanjakana sy izao tontolo zao itsika satria izao tontolo zao ny position-any dia izay mety aminy fa tsy izay mety amin'ny filazantsara, tsy selon la Bible, tsy selon ny fampianaran' Jesosy Kristy, fa selon ny intérêt-any hoe rehefa afahany miconserve ny tombontsoany dia tsy miteny izy na misy lehilahy sy lehilahy mifanorika eo, na misy lehilahy samy lehilahy manao firaisana ranofo areo ohatra, na misy vono eo, na misy iny vitany foana no zay le hoe dossier classé manamboamboatra an'izany satria misy position zay conserve ao tehiriziny, misy tombontsoa arovany ao selon any maha izao tontolo zao azy. Fa ny antsika dia ny fahendren'Andriamanitra foana sy ny filazantsara fiainana mandrakizay. Fehiny de hoe ireny na mivantana na akolaka na somary fietsiketsehana tsotsotra dia efa fanindrina sy fampidirana n'ilay esprit. Ary teotsika de nyresaka hoe iza no ao ambadika, iza no investisseur. De samy mamaly isika any apotsika any na ny lafiny arabola na ny lafiny arapana, iza no miinvestira nyreny resaka kalazana challenge ireny zay fampiatahana n'izao taranaka izao amin'ny filazantsara. De samy mamaly isika any apotsika tsy irairay any, fa ny zavatra ambarako atsika de hoe fametrahana tsy kelikely, suppositoire izany, suppositoire, imagineo, fametrahana tsy kelikely zay le en possession lente, en possession lente, fametrahana tsy kelikely ny esprit zay nandevonana ny Sodoma sy Gomora halan'Andriamanitra indrindra. Genesis 7:20 aitsika rehetra ny tantala Lota sy ny fianakaviany navoaka ny Abrahama tao amin'ny ville Sodoma sy Gomora satria nipaka tamin'ny lanitra ny fahotana. Zany hoe reny esprit installé tsy kelikely any ampon'ny tanora ireny amin'ny alalan'ny pédia influenceur, amin'ny alalan'ny animateur, amin'ny alalan'ny mamona, amin'ny alalan'ny esprit de séduction, amin'ny alalan'ny laza, célébrité sy ny sisa rehetra, ny facteur rehetra miara-miasa amin'izay ny support tahaka itony support ampiasaitsika itony dia esprit Sodoma sy Gomora lay halan'Andriamanitra nandevonan'Andriamanitra tsy to tamin'ny afo Sodoma sy Gomora. Genesis 7:20. Ka mbola misy ny fotoana ahafahantsika misaintsaina sy mandinika, ahafahantsika mibebaka sy mifona ho an'ny noary riantsoa banjiny ny fiainana mandrakizay. Ho antsika zay ny participer tamin'ireny acte ireny mibebaha amin'Andriamanitra tsy to, manaova délivrance. Satria du moment ny fanoroka ny lehilahy sy ny lehilahy anankiray de miaraka amin'iny lay esprit ny traversé any anatin'ny fisainana sy ny fieritreretana any maka toerana any amin'ny cellule anao sy ny rana pratika izany. Resaka io saliva io fotsiny no mifandray. De misy ADN be da be miasa fa anatin'le ADN iny, any anatin'le cellule iny, any anatin'lay pitidrora iny. Tahaka ny hoe mpivatotra anankiray. De raha misy olona anankiray marary de amin'ny alalan'ilay raha misy cellule amina milie miampita. Mbola tsy miditra fanazavana firaisana izany zavatra resantsika izany. De miaraka amin'izay lay esprit mahazo toerana any amin'ny vatan'ilay olona de petit à petit manapaka eo amin'ny fiarahamonina sy eo amin'ny société, ary ny taranaka na de mpivady ara-dalàna ary
manana ny vadiny izy manana ny zanana izy de misy ozina en position lente lay nazavaiko teo mipetraka maka position s'installer animba ny fiainany reny olona ireny ainsi de suite ary zao taranaka izao moa ny firenena malagasy izao tontolo zao dia rahantsika malala fa miditra ao anatin'ny fampitehana tanteraka satria effet cause ny ordinateur ny fréquence ny internet zay à la portée en tout le monde zavatra volo satria efa voatay zany taranaka ary raha mandinika isika dia de plus en plus hatrany hatrany ny taranaka am'izao vanim-potoana iresantsika izao ny tanora ny génération dia vitsy de vitsy sisa ny manana an'izany hoe Jesosy Kristy ao anatin'ny fony zany manana ny filazantsara manana ny vie éternelle ao anatiny fa ny zavatra mameno ny fony sy ny sainy sy ny mahatanora azy dia TikTok Snapchat fampiakofana amin'ny alalan'ny intelligence artificielle ny violence ny sexisme ny resaka célébrité ny chirurgie esthétique ny zavatra be da be zay lay nambara atsika rehetrarehetra teo hoe influencer azo-panahy fa pitoy daholo zany zavatra rehetra resantsika izany ary manambara indrindra lay fahampitehana tao amin'ny sahany edena influencer Eva satana lay mena rana no ny influencer ny Eva fa izay esprit tao amin'ny sahany edena izay mondialisé déguisé dia itony zavatra hitatsika ety amin'ny Facebook tony pejy kely madinidinika makafanahanao mi-influencer anao hoe mifanoroka kely ianao 10 secondes dia mandray vola na manao didi kely eo amin'ny TikTok lay tovavy de manaraka ny di daholo des milliers de gens des millions de jeunes des ados sy ny sisa rehetra hatrany amin'ny famonotena sy ny karazany zavatra be da be ohatran'izany amin'ny alalany tony support tony influencer zay ny mahagravy ity resaka influenceur ity ny zavatra tsara fatatsika zany de hoe ny filanzon-tsara dia tsy resaka influence mihitsy Jesosy Kristy en tant que hoe zanak'Andriamanitra tonga nofo izy dia tsy niseho hoe influenceur ny tena mpitoroteny filazon-tsara dia tsy influenceur fa iraka solon'ny Kristy de zany tsy mahakonty an'ireny mpitory prospérité miracle kitapom-bolanao te azo vady venao sy ny sisa rehetra influenceur daholo reny mpilalao fahagagana mpilalao miracle mpametra tanana sady manosika ny sady manjera-pino influenceur daholo be da be sœur sy frère ka nefa isana toko fadimy fakitika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy efa fampahatsiahivana nosoratako tao amin'ny pejy any izy tia averina amintsika dia tandremo tsara ny fandehanareo mba tsy hitondranareo tena tahaka ny adala fa tahaka ny endry andiny fahenina amby folo Efesiana toko fadimy kararoty ny andro azo anaovantsoa fa ratsy zao fiainana zao fa fito amby folo ary noho izany dia aza manao adaladala fa aoka fantatrareo izay sitrapony Jesosy Kristy tandremo ny fitondrantenanao frère sœur izay hoe tandremo izay dia tsy ordre izany ekeko fa ny fampitandremana dia miendrika fandidina fa ny zavatra misy dia izay fandidina izay dia sarotsarotra ho an'ny nofo ny mankatosy manaiky mandray an'izay fandidina izay na de hoe ao ambadika izay ara ny fahalalana marina ny amin'ny ota ny lalàna ny fahalalana marina ny amin'ny ota ny didy sy ny fitsipika ny tianambara de hoe izay fitandremana izay satria isika en tant que hoe nofo midika ny hoe nofo dia faible
satria nofo aman-dratsy mahazo mandova ny fanjakan'andriamanitra ozony baiboly dikan'izay dia satria nofo faible ny ao amin'ny tontolon'ny lanitra dia perfection fahatanterahana tsy maintsy tanteraka izany tsika zay le hoe ateraka indray zay ateraky nofo dia nofo zay ateraky ny fanahy dia fanahy dina hambara izany dia satria isika ao anatin'ny faiblesse manoloana n'izay teny hoe tandremo ny fitondrantenanareo Efesiana 5:5-10 hatramin'ny 7 no vakitsika teo izay dia miverina amin'ilay fampianaran' Jesosy Kristy no tsindritsika teo ny tenako hoe tsy maintsy manana n'ilay vo Jesosy Kristy isika ary io no nandratra atsika mampahery atsika ao anatin'izay faiblesse zay ahafahantsika manana fitandremana araka ny sitrapon'Andriamanitra selon la volonté divine averiko tsara hoe tsy maintsy manana ny vo Jesosy Kristy mitoetra atao anatsika isika dia partiran'izay hoe misy vo Jesosy Kristy mitoetra atao anatsika izay isika voa afaka manana ny fisondrotam-piainana hanana fitandremana manoloana ny herin'ny filazantsara sy izay tokony ho tandremantsika rehetra araky ny fampianarany Jesosy Kristy. Nazoambara ihany koa ry havana faharoa dia hoe ny apokalipsia tokoa 2:20 efa haitsika rehetra izay manao ny tsy marina aoka mbola anao ny tsy marina ihany izy ary izay maloto aoka mbola hialoto ihany izy ary izay marina kosa aoka mbola anao ny marina ihany izy ary izay masina aoka mbola hiamasina ihany izy. Ny azo ambara ihany koa dia hoe efa permisiva avy any ambony ny zavatra miseho rehetra ary eto isika dia afaka misento afaka manaiky miaraka amin'ny fahatsapana Jesosy Kristy miara-mahatsapa ny anatsika ny amin'ny hoe marina ny baiboly. Eto isika dia afaka misento mihitsy misaotran Jesosy Kristy hoe raha eo tena mankasitraka feno ny amin'ny lalana nasehonao fa miteny amin'ny fahamarinany baiboly miteny amin'ny mahaverité irrévocable azy ny fahamarinany soratra masina ny antom-pisiny reny zavatra rehetrarehetra reny sy ny antom-pisehony reny sy ny mbola ho fisehony reny ho fahamafisany zay fisehona efa miseho izay dia marina ny baiboly ka za manokana dia miara misento amintsika rehetra zay manana ny voaloham-bokatry ny fanahy ho fanavotana atsika misaotra Jesosy tsy mora miaina ao anatin'ilay faneporany Satana ny amin'ireny resaka influenceur an'izao tontolo izao ireny fa miara misento amin'ny voaloham-bokatry ny fanahy isika tsara Jesosy. Dia nampahirezako anao tehirizo ny ankonanao tehirizo ny tokantranonao tehirizo ny tenanao amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny fiainana mandrakizay personnel ny famonjena ny tenanao aloha voalohany indrindra tehirizo ary misaora foana n'Andriamanitra tsy toa fa maneo amintsika ny fahamarinana ny filazantsara isan'andro isan'ora ny zavatra miseho sady trompeta ihany koa trompeta averiko tsara trompeta eo amin'ny fiainatsika isan'andro isan'ora ho an'izay rehetra mila mandrian'izay trompetra izay. Ny ankoatran'izay havana dia tsy dia hoe tanisa verset be da be eto isika hatrasy zavapoana dia zavapoana ihany zany. Ny anatanako atsika hoe vakio ny Galatiana 5:18-21 ny amin'ny resaka fijangajangana hoe miariary ny asan'ny nofo dia tanysainao daholo ny fijangajangana sy ny sisa rehetra tsy andofantsika ny fiainana mandrakizay zany misadrese amin'ny olona izay ao anatin'ireny esprit re zany ny tenako araky ny Galatiana 5:17-20 ny tanako anao hoe vakio teo fa na mamaky ara-mony olona na dia voasoratra ao ara hoe
miariary ny asanofo a tsy hidirantsika mifanjakan'andriamanitra ny fitsangajangana sy ny zavatra rehetra zay tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'andriamanitra dia tsy afaka mireconnaître an'izany ny nofo ny chair zay le faiblesse nyresantsika teo tsy afaka mandray an'izany ny olona anankiray fa tsy maintsy Jesosy Kristy vo velona ao anatiny a vo mahatsapa ny hoe tsy fandovana marina sakana amin'ny fandovana ny fiainana mandrakizay a ny resaka fitsangajangana ny tontolony asan'ny nofo rehetra dia ny amehezako azy de hoe eto a de misadresse amin'ny mpanompon'andriamanitra be da be surtout isika ao anatin'ny institution religieuse manetana atsika aza ny fiangonanao ny torinao a aza ny anara-piangonanao ny torinao a ambaranao aza ny tenanao fa Jesosy Kristy a ny herin'ny filazantsara zaraina mba ahafahany zay hoe révélation zanak'Andriamanitra zanak'ondry tsy misy kilema izay a mifohany anatin'ny tsiraray a ahafahan'ny olona mireconnaître ny fahotany ahafahan'ny olona manombo ny asan'ny nofo miaiky ilay olona hoe miariary tokoa ny asan'ny nofo a ahafahan'ilay asan'ny nofo ny tsikafony satria du moment mahazo toerana ao am-pon'ny olona anankiray a ilay vo Jesosy Kristy a dia miariary ny asan'ny nofo a dia iny asan'ny nofo miariary iny a alaina ombohana eo amin'ny hazo fijaliana izay ilay acte naseho an Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana dia apartiran'izay a manomboka ny fibebahana apartiran'izay a miamahazo toerana ny filazantsara ao anatin'ny olona anankiray a dia mazava ho azy a mihitsana miala tsikelikely a ny asan'ny nofo a eo amin'ny tenan'ny olona anankiray a ary manolo ny toeran'ny religion manolo ny toeran'ny doctrine sy ny fotom-pampianarana rehetra manolo ny toeran'ny anarana pastora izay indraindraina sy ny zavatra rehetrarehetra ohatran'izany a selon ny culte de personnalité indrindraindrindra ny sujet atsika asan'ny nofo a resaka influence ny satana esprit de séduction a ny mamona ny animateur isan-karazana izay manaiky ho agent ny satana ho influenceur sy ny sisa rehetra mba ho ny filazantsara ny mahazo toerana ny ampon'ireny olona ireny a dia lasa agent an'Andriamanitra izy a lasa mpiasa iraka solon'ny Kristy izy a mitory ny tenin'Andriamanitra fa tsy influenceur amen sotra antsika rehetra naharitra ny aino ny fizarana miaraba manokana any fovato sy ny namana anonyme rehetra ny fiadanany tompo antononona amintsika rehetra Jesosy Kristy mamirapiratra eo amin'ny voninahiny a hitoetra mandrakariva ao andainao ao am-ponao eo amin'ny tokantranonao satranao zaray tsy toa raha mbola afaka ny zara izay tokony ho nozaraina izay a mampianaranay mandrakariva ahaizanay manisa ny andronay mampitandremanay ary aoka ny sofinay ahay iaino ny trompetra satria efa kaika ny fiafarany zao tontolo zao mamindra fo aminay Jesosy a ary aoka ny teny zay voambara sy ny teny zay voazara rehetra dia andratsana ny amponay ihany a ahafahanay mitododoa aminao a manome toerana anao Jesosy Kristy ahafahany sitraponao a sy ny teninao manapaka betsaka sy mahazo toerana aty anatinay matsiaro manokana andreo zay ao anaty ady a épreuve ao anatin'ny tsy fahasalamana ao anatin'ny zavatra be da be ohatran'izany a ianao le tompo a no mandalo miserana any am'ireny tsiraray reny a ary inoko ho an'izay mino ihany koa fa na dia mahakasika ny sombondramindambanao fotsiny ihany ary izay a dia ho tanteraka aminay ny fahafahana raha ny zanaka ny manafaka dia ho afaka tokoa izahay ny aja sy ny dera dia ho anao irery any a raitsy to ny anaran'i Jesosy Kristy